eo amin'ny fiaramiasa Madagasikara amin'ny firenena vahiny kosa dia tonga nanatitra ny taratasy izay manendry azy ho maso ivon'ny firenena Arabia Saoudite eto Madagasikara. Andriamatoa Mohamed Mansour Al Malik faly ny tena ny ranonambarany raha tonga isolo-tenany zany firenena zany eto Madagasikara, ary noraisiny filoham-pirenena Rajonar Mapianina teny amin'ny lapam-panjakana ny avoloha ity diplomaty ity vonona ny tenany anamafy ny fiaramiasa izay efa misy eo Madagasikara sy Arabia Saoudita, indrindra eo amin'ny sehatra ara ekonomika sy ara-tsosialy ho amoraina ihany koa ny fahazahoana taratasy ahafahana amin'ny vahiny ary ny Arabia Saoudita raha ny fanazavana izay ny fanomezan'ny rotonta tao anatin'ity fiaonana ity. Izay ny makasika an'iny fanjava-mitranga teny amin'ny Kianja Ben'ny Mahamasina kosa no anoizantsika ny fampalalam-baovao, satria dia nitanterahana tetsy amin'ny Kianja Ben'ny Mahamasina ny karaza mpamindram-pibaikona teo anivon'ny zandarmarim-pirenena. Ny filoham-pirenena Andriamatoa Rajonar Mapianina no isan'ny tazana namevonahitra izany fotoana izany, ary niverimberina matetika tao anatin'izany fotoana izany ny hoe ny fandriampahalemana ifotony paka amin'ny vahoaka malagasy tsy akanavaka. Horantsika ny zava-misy teny an-toerana. Lanonana miaramila efatra sosona manandanja ho an'ny zandarmarim-pirenena no totosa tetsy amin'ny Kianja Ben'ny Mahamasina androany azanotro ny filoham-pirenena Rajonar Mapianina. Totosa tamin'ity androany ity ny famindram-pibaikona na passation de commandement teo amin'ny général Ramiandrosoa Jean de Dieu Daniel, commandin'ny zandarmarim-pirenena teo aloha sy ny général Andrian Janaganja Toarsoa izay vao voatendry amin'izany toeran'izany. Teo ihany koa ny famindram-pibaikona teo amin'ny commandin'ireo sekoly sy fampiofanana eo anivon'ny zandarmarim-pirenena malagasy teo aloha ny général Rakotomanina Florence sy ny général Andriamanana Maherzou izay vao voatendry. Nanaraka izany ihany koa ny fandraisam-pibaikona ny général Rakotondrazaka Andria Tsarafara hitazona ny fibaikona ny farim-piatidiany zandarmarim-pirenena eto Antananarivo. Namaran'izany ny famindram-pibaikona teo amin'ny commande ny Vondrotopileovana eto Analamanga vao voatendry ny colonel Andrianarvelo Jean Anissé sy ny colonel Ravoavy Razafitsambatra teo aloha. Ny fibaikona atao anivon'ny zandarmaria firenena. Tamin'ny alateny nataon'ny général Andriamavaly Sougirard, sekretera-panjakana medita ny zandarmarim-pirenena dia nitodika tamin'ireo vao nandray ny fibaikona sy ny fitantanana amin'ny tenany. Tokony ho andry iakina ny zandary izy ireo fa tsy ho fandrava lahy ka andrava ny teti-panorona napetraka andrenysenany tsy fandriampahalemana. Lara-pamena ho an'ny larana voalohany zandary ihany koa ny fametrahana sy ny fanatrarana trano ny vina napetrany ho amin'ny titaona 24 ity dia ny fandriampahalemana ifotony mipaka amin'ny vahoaka. Entana natraran'izany dia asa voalohany atao ny fanadiovana anatiny eo anivon'ny zandarmaria. Ny faharoa dia ny famerenana indray ireo asa sy andraikitra fanaona ny mission traditionnelle, ary ny fahatelo farany izay tena goavana dia ny famerenana indray ny fatokisan'ny vahoaka amin'ny zandarmarim-pirenena. Tsy zava-baovao ireo asa ireo hiatran'ny sekretera-panjakana ditany zandarmaria fa mitady fandraisana andraikitra mivangana aingana ary maritra amin'ireo ampife isambaratongany. Nambarana n'ity lanonana tetsy Mahamasina ity kosa ny matso izay nataon'ireo hery misy eo anivon'ny zandarmarim-pirenena manerana ny Madagasikara.